Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo. Raha ny sary azo tamin'ny zanabolana androany dia nisy ny ala izay izany amin'ny ankapobeny taty amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara aty, na dia somary tsy nahazo an'izay loatra ny taty amin'ny ampovoan-tany izany, ankoatran'iny faritry ny Haute Matsiatra sy Amoron'i-Mania ary Ihorombe iny. Ireo izany aloha no tena niaina an'izay. Nisy ny erikerika tamin'ny ilany atsinanan'ny atitany tamin'ireo faritra voatonona ireo izany. Ho an'ny 3 andro ho avy dia mbola mitohy hatrany izay tsiokana ala izay izay ary mety somary ho mafimafy tosika aloha izay izany ho an'ny aty amin'ny ilany atsinanan'i Analamanga sy ny ilany atsinanan'i Vakinakaratra, ny any amin'ny tapany atsimo moa izany tsy dia misy fiovana firy. Amin'ny ankapobeny ihany koa raha ny maripanantsika tsy dia misy fiovana firy raha ny aty amin'ny afovoantany sy ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy aty, fa ny tapany atsimo andrefana sy ny tendrony atsimon'ny Nosy kosa indray dia tombanana hisy fiakarana ny maripana ambony indrindra ato anatin'ny 3 andro ho avy. Hitantsika amin'ny antsipiriany moa izany ny mahakasika an'izay. Toy izao ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso ary vao maraina dia misy aloha ny orana ho an'ny aty amin'ny amorontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo aty. Mandrahona mety arahina erika kosa ho an'ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny Haute Matsiatra sy ny ilany atsinanan'ny Ihorombe aty. Torak'izay ihany koa ny any amin'ny faritry ny Alaotra Mangoro any. Mandrahona ny andro ho an'ny ilany atsinanan'ny Analamanga sy Vakinakaratra ary koa ny ilany atsinanan'ny faritry ny Sofia. Misy an'izay mandrahona izay ihany koa. Baliaka moa ny masoandro any amorontsiraka andrefan'ny Anosy izay miitatra hatraty amin'ny atitanin'ny Menabe sy ny atitanin'ny Melaky any izany ary koa ny any amin'ny faritry ny Boeny. Ho an'ny rahampitso tolakandro, misy ny tandrifindrahona izay mitsitokotoko tanteraka izay ho any aty amin'ny afovoan-tany, izany hoe tsy ny faritra iray manontolo izany no mety hahazo an'izay tandrifindrahona izay fa misy distrika na kaominina sasasasany ao anatin'ny faritra voatonona. Mandrahona kosa ny andro ho any aty amin'ny Ilany atsinanan'ny Nosy izay mety misy hatrany ny orana malefaka miatoato, indrindra moa izany ny takariva any mihitsy ao ny ilany atsinanana izay hatrany. Ny aty amin'ny tapany avaratry ny Nosy moa izany misy ny tandrivindrahona izay mety arahin-kotroka hatrany. Ny amorontsiraka andrefan'ny Nosy mijanona maina hatrany ny andro izany ho an'ny rahampitso. Ny maripana vao vinavina ho an'izay rahampitso izay. Ny ambany indrindra 13 degre any Vakinakaratra any, ny ambony indrindra kosa raha ny aty amin'ny afovoan-tany misy hatrany amin'ny 22 degre ny any amin'ny faritry ny Haute Matsiatra iny. Ny mafana indrindra tazantsika any amin'ny faritry ny Atsimo Andrefana mahatratra hatrany amin'ny 35 degre celsius ny maripana vao vinavina ho an'ny rahampitso. Ho an'ny andron'ny talata ary dia mitohy hatrany aloha izany ny tandrifindrahona ho any aty amin'ny ampovoan-tany ho an'ny andron'ny talata izay, indrindra moa izany ny tapak'andro hariva miitatra izay hatraty amin'ny Atanin'i Menabe sy ny aty amin'ny tapany avaratry ny faritry ny Atsimo Andrefana aty izany. Manorana hatrany kosa ny andro any aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Tandrifindrahona mety arahi-kotroka hatrany koa ny any amin'ny tapany avaratra. Ny ambiny moa izany maina hatrany ny andro amin'izay andron'ny talata izay. Raha ny maripana vao vinavina dia somary misy fiakarana kely raha ny maripana ambony indrindra raha ny aty amin'ny ampovoan-tany, fa ny aty amin'ny ilany atsinanana kosa tsy dia misy fiovana firy aloha izany. Ny any amin'ny tendrony atsimon'ny Nosy sy ny aty amin'ny atsimo andrefana kosa no miakatra ny maripana, 35 degre ny any amin'ny tapany atsimon'ny Nosy izay mety misy mahatratra hatrany amin'ny 36 degre moa izany ho ana distrika sasasasany ao anatin'izay. Raha ny andron'ny alarobia kosa indray, raha ny aty amin'ny afovoan-tany aloha izany dia misy hatrany ny tandrifindrahona mitsitokotoko ary somary miitatra hatraty amin'ny tanin'i Melaky, aty amin'ny tanin'i Menabe ary koa ny tapany avaratry ny atsimo andrefana izay tandrifindrahona izay. Misy hatrany koa ny orana ho any aty amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy izay somary miatoato moa izany izay amin'ny ankapobeny. Ny tapany avaratra moa izany misy hatrany ny tandrifindrahona izay mety arahin-kotroka. Maina ny andro any aty amin'ny tapany avaratra andrefana sy ny amorontsiraka andrefana iray manontolo iny izany ny maripanantsika amin'izay alarobia izay dia miakatra hatrany aloha izany ny maripana ho any aty amin'ny voatany izay iray degre ihany aloha izany ny fiakarana. Raha ny aty afovoan-tany izay hatrany, ny aty amin'ny ilany atsinanana misy fidinana kely, indrindra ny any Mananjary any misy hatrany amin'ny 27 degré celsius. Ny aty amin'ny tapany atsimo miakatra hatrany amin'ny 36 degré celsius, ny any Taolagnaro ihany koa torak'izay misy hatrany amin'ny 33 degré celsius. Raha ny izay maripana izay tato anatin'ny 3 andro dia saika taty amin'ny ilany andrefana izany no tena mafana ny andro satria dia niova teo amin'ny 32 ka hatramin'ny 36 degré celsius izany ny maripana vao vinavina ato anatin'ny 3 andro amin'iny tapany andrefan'ny Nosy iny. Izay ny météo-ntsika mandritry ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka izany veloma tompoko.